dia mbola miarabantsika trany a ary maneho ny fifaliana am'izao fizarana ny tenin'andriamanitra zao indrisika mba finoany Abraham tsika ilay rain'ny mino fa andao ndretsika iresaka mba ny finoany Sara ny vadiny Abraham. Ny Abrahama dia finoana ny orona tamin'ny teny fikasana hitatsika ny fiatraikany fa tena tanteraka teo amin'ny fiain'ny Abrahama manontolo mihitsy any zahatra nampanantenan'Andriamanitra azy. Zay koa no tononoko anao ho tanteraka eo amin'ny fiainanao daholo ny teny fikasana nomen'Andriamanitra anao ary masotoa mamaky ny tenin'Andriamanitra miaino ny tenin'Andriamanitra faraky ny nambarako ny finoana mafiorina tsy voazongozona dia tsy miorina amin'ny anganongano na ny honohono na zavatra fotsiny fantapantatra fa miorina amin'ny tenin'ny Kristy ny tenin'ny filazantsara nomen'Andriamanitra mba hodinitsika ianarantsika ary nampananteny izy fa mifanay masina hitaritarina antsika eo amin'ny marina rehetra ampiorenao amina zavatra fantatra amina teny zay azo antoka ny finoanao. I Abrahama dia tenina nazava tsara taminy ny lalana tahaka ny Paoly koa ny teny hoe fantatro zay inoko ary matoka fa izy dia mahatahiry le zavatra efa natolotro azy. Ianao koa mila ianao manambara hoe fantatro zay inoko ary atovy tanjo ny fiainanao zany miafantatro ny inoko fantatro ny zavatra norenako no avoko na ny ankehitriny koa azy dia ny tenin'ny Kristy teny fikasan'Andriamanitra. Androantsika dia iresaka mba finoany Sara ary ny miavaka ao dia zao finoana mampahavokatra. Ny finoana misy fiatraika miorina amin'ny tsy tamaso izy fa ny fiatraikany hitamaso. Io zany misongadina ao amin'ny any Sara vadiny Abraham. Tamin'ny voalohany ianarany dia Saray andriambavy eto koa dia teny aminao ny tenin'Andriamanitra zay rehetra nandray an Jesosy Kristy dia nomeny ho tonga zanak'Andriamanitra. Izy anefa moa Andriamanitra ilay avo indrindra ka zanaky ny avo zany dia omeny fiandrianana zany koa satria mino Saray andriambavy izy. Ny olona mino zany amin'Andriamanitra olona manana fahamboniana zay toerana metran'Andriamanitra azy. Ny olona tsy mino kosa dia every ny ten'Andriamanitra tahaka ny hoe olona zay miorina amin'ny tany dia mirehefarehefa amin'ny tany izy. Ninninona endrika voninahitra ananany eto amin'ity zao tontolo izao ity fa amin'Andriamanitra ny olona mino manorina ny fiainana amin'ny tenin'ny Kristy dia manana fiandrianana manana fahamboniana zanaky ny avo indrindra. Ny zavatra songadin'ny Baiboly ny amin'ny Saray dia zao novay no Sara ianarana tsy hoe afaka le fahamboniana fa eto indray izy amin'ny resaka vokatra. Fantatsika fa Saray dia momby izy ny tenin'Andriamanitra tsy afaka miteraka. Eo amin'ny fiainantsika koa dia misy an'izany misy zatra tsapatsika ohatran'ny maina zany ohatran'ny tsy mahavokatra. Misy zavatra tao ohatran'ny tsisy fiantraikany zay le endrika famombana tsy amin'ny fananahana ihany feo am'izay zavatra atao fa sitrapon'Andriamanitra ahavokatra ny finoanao ahavokatra ny fiainanao ary mihoatra no mieritriretinao mihitsy ara ny vokatra rehefa manana ny finoany Sara ianao. Nambarin'Andriamanitra izy oreniny maro izy tamin'ny voalohany nomekely izy rehefa nyteny Andriamanitra fa teo amin'ilay tena fanterany mihitsy no nambarin'Andriamanitra raha fotoana toy izao
dia hiteraka zazalahy sara nome izy izy andriamanitra naona no nomenao no misy zava-mahagaga izy tsy hainy Jehova atao va nino izy dia nambarany tenin'andriamanitra fa iny finoana iny no nanana ny hery anananaka vehivavy efa momba vehivavy efa tsy afaka hiainana zany fiterahany zany 70 taona izy na ny hipetrahany zany na ny hery iterahany an'iny na ny hery ko entiny ampinononana iny fa vokatry ny finoany dia azony daholo zany hery zany tiampahery anao androany eo natria ny fanamby amin'ny fiainanao ny finoanao no anomeanao ny hery atonga no ahavokatra ny finoana zany dia misy vokatra dia tsaroviny finoany sara fa antitra efa tsisy fanantenana fa ny ten'andriamanitra hoe na dia tsy nisy nanantenana intsony ary dia mbola nanantena ihany izy zany le finoana reto mitoetra mbola veritsika foana finoana dia miteraka ininy fanantenana dia mahavokatra fitiavana iny zay natonga ny Isaka ary dia tsy Isaka ihany no nateraka Sara fa satria izy nino dia lasa antsoina hoe reny maro izy ka ianao zay matoky ny teny men'Andriamanitra anao manorina ny fiainanao amin'izany dia tsy vitany hoe tsy voaozongozona ihany ianao fa mihoatra noho zany mahavokatra zavatra be dehibe tsy ho anao ihany fa ho an'ny hafa ka sady voatahy ianao no tonga fitahiana sady sitrany ianao no tonga fanasitrana fitahianany ny teny hitondra fiainana be dehibe ao aminao amen